Dia fali miraba tsikere tratran ni fandarana isi magazine izay rantsika eto amin'ny televiziona malagasy isaky ny takarivan'ny alahady toy izao. Fanadiadiana telo no arantsika anio harivany anankiroa dia miresaka momba ny tontolo iainana indrindra fa ny haintany izay ahina manantanina faritra maromaro eto Madagasikara. Fa ny anomboantsika ny fandarana kosa izao takariva izao dia mikasika ny omapi. Ny omapi isika rehetra dia mahafantatra na efa nandre ny fisian'izany hoe omapi izany, izany hoe miaro rafitra napetraka hiaro ny vokam-pikaroan'ny malagasy. Ny zavatra misy anefa dia izao, zara raha ampy telopolo isan-taona ny malagasy hoe mametraka ny vokam-pikaroany any amin'ny omapi. Moa ve dia telopolo monja ve ny isan'ny mpamorona malagasy isan-taona? Mety ho betsaka noho izay fa mety ho maro koa ny tsy mametraka ny vokam-pikaroany any amin'ny omapi mba harovana. Dia vokatra izany adikan'ny olona any velany na aoka dia hotsorina hoe angalariny mihitsy aza raha ny fijoroana vavolombelona ho hitantsika atao anatin'ity fanadidiana ity. Manoloana izany dia nanao atrika asa tany an-tsiranana ny omapi fampahafantarana ny hoe inona moa izany omapi izany a, manahoana ny mombamomba azy. Tany an-tsiranana no nanaovana ny atrika asa fa ny hafatra kosa dia miantefa amin'ny malagasy manontolo, ny malagasy izay mamorona ka tokony harovana ny vokam-pikaroany. Nanao ny fanadidiana tany an-tsiranana i Vola Rafarasoa. Ambola vitsy amin'ireo mpikaroka malagasy mahafantatra fa azo arovana eo anatrehan'ny lalàna ny vokam-pikaroana. Manodidina ny arivo ihany izany hoe ambola ambany ny tahan'ireo mpikaroka nametraka fiarovana ka nahazo ny brevet d'invention avy amin'ny omapi atao anatin'ny 60 taona nisiny. Eo amin'ny 30 isan-taona eo ihany ny fangatahana voaray ho an'ity ofisy malagasy momba ny fizakamanana ray indostria ity. Sampandraharaha iray eo anivon'ny ministera ny varotra sy ny indostria ary ny asa tanana. Tamin'ny faraparan'ny volana oktobra teo toy ny efa fanao isan-taona dia nidina hifotiny nanentana sy nampahafantatra ny asa sahaniny tao antsiranana renivohitry ny faritry Diana izy ireo. Natomboka tamin'ny fampiofanan'ireo mpampianatra mpikaroka ara teknolojia teo anivon'ny sekoly ambony ST antsiranana. Ilay formation azonay androany izany dia tena mivelatra eran-tany mihitsy ilay base de donnée izany dia tena hoe ahafahany mpikaroka sy ny mpamorona sy ny mpandraraha mahafantatra zavatra betsaka momba ny brevet eran-tany sy izay zavatra efa foronina izany eran-tany sy hoe sy izay zavatra hoe kasain izany ahitana hevitra betsaka izany amin'ny Mpampianatra mpikaroka miisa telopolo avy eo amin'ny ST antsiranana no nisitraka ny fampiofanana nandritry ny telo andro nalalaka ny fametraham-panontaniana tanjona ny ametraka ny lanja ny fikaroana ataon'izy ireo. Vita soniana araka tamin'izay ihany koa ny fifanaraham-piara-miasa eo amin'ny roa tonta ny amin'ny fampiasana ilay sistema kati. Misy lanja be da be satria hatramin'izay izany izay dia mijanona eo amina resaka publication anaty travaux de recherche fa amin'izao izany efa nanonay daholo mandritra ilay formation izany nanomezana anazy ny outil rehetrarehetra ahafahana miroso lalindalina kokoa any amina resaka dépôt de brevet. Anisan'ny antony itovizan'ny fampafantarana ohatra izao foana dia somary mbola vitsivitsy izany ny malagasy manao ny demande de brevet d'invention io dia izay no mahatonga ny hoe aty amin'ny sampana teknika amin'ny fikaroana tsy eto tsirana ihany fa eraky Madagasikara izany omapi atonina izany a mampafantarina fa azo atao tsara ny miaro ary azo tokony misy koa zavatra tokony afakatrandrana izany a amin'ilay fikaroana avy any ivelany. Tsikaritra ihany koa ny olana sedraindreo mpampianatra mpikaroka nandritry ny fitsidihana teto amin'ny oniversite sy ny sekoly ambony politeknika nantsiranana. Rehefa natao ny kajikajy dia nyray isanjaton'ireo vokam-pikaroana maro efa vitatr'izay ihany no voaro. Ny ankamaroan'ireo anefa dia azo ampiasaina ho fitaovana fampandrosoana ny firenena. Amin'ny ankapobeny dia nahompana kokoa amin'ny fiarovana ny tontolo iainana eto amin'ny faritry Diana ireo vokam-pikaroana faraparany. Ohatra amin'izany ny ezaka ny fandroboana ny mpampianatra sy ny mpianatra manomana ny mémoire de fin d'étude atao amin'ny sampana elektronika industrielle sy ny énergie renouvelable. Anisan'izany ity drone miendrika fiaramanidina ity afaka hitiliana ireo toerana matetika hitrangana toro-tanety na koa hitiliana mialoha izay toerana azo ambolen-kazo. Drone zany programme miverana anaovana surveillance ny environnement aty amin'ny côté nord rehetrarehetra
zavatra dimy mpianatra tamin'io fotsiny a dia ny panda ny batteria ary moteur farlavena be dia be ny piesy namboarina tandretaninarivo satria tsy mbola tsisy an'ilay hoe imprimante 3D dia piesy kelisana amin'iny piesy kelisana amin'izay tsyanyzany be dia be zasa ny cinquantaine de piesy ao anatiny ao ary dia mandeha izy mafatra jusqu'à 17 kilomètres ao kosa. Efa nahavita koa izy ireo fitaovana ilaina amin'ny fanorenana maharitra sy mafiorina toy ny briky vita amin'ny taratasy sy ny pave vita amin'ny sachet plastika. Tony, afaka manao plaque ohatra zao vita amin'ilay izy dia amin'ilay procédé ataon'ireo a amin'ilay fusion zany dia manao izy pour 20 kilos de sachet plastique 5 kilos de liant no azony nefa mitony procédena io avec 20 kilos de sachet plastique on obtient 60 kilos même tombe zany satria le di lion le solvant tonga de hoe alofo côté de tonga de rava ho azy le sachet plastique rehefa natao zany a de le di lion iny no milasa mivadika solide rehefa miaraka amin'ity dia ity zavatra ity atao anaty lafaoro 80 degré pendant une semaine tsy miramolira mihitsy. Ny olana dia mbola sarotra ho andreo mpampianatra mpikaroka ny miaro izany amin'ny alalan'ny brevetage eo anivon'ny omapi somary manahirana azy ireo ny fandrafetana ny breve nanazava ny torolalana rehetra makasika izany ny teknisianna zay rehetrarehetra sujetna projetna mémaroto a dia zavatra tena innovation tolotoly avoary brevetra amin'izao anakoroa ihany aloha e fa ny anina indray kosa dia betsaka ny publication international zany zao dia zany tokony breveteina daolo zany fa tsy mahay le manokatra an'le breve ny tena dia manampy zany raha ohatra hoe izay ny tena manahirana satria raha misy fianarana an'izy io koa mapi anampin'le olona zany le chercheur amin'le fanaovana rédaction na breve fa fotsiny hoe tena ilaina zany no mampandrehany eo mampifoana rehefa ohatra hoe misy recherche vita. Miankina amin'ny fifanohanana sy ny fiaraha-miasa no hahafahana mitrandraka ireny vokam-pikaroana ireny ho lasa famokarana saingy mitaky fifanomezan-tanana eo amin'ny fanjakana sy ny tsy miankina. Ny zavatra iangaviana ihany koa dia ny fandraisana anjaran'ireo orinasa satria ny zavatra ataonao hoe dia saika misy fiatraika ny avyatrany a any amin'ny orinasa tsy maintsy mankany amin'ny famokarantsika raha tsy mamokatra ianao inona ary ny gestion ataonao inona ary ny marketing ataonao inona ary ny commerce ataonao afaka mamokatra ny tanora malagasy ny laboratoira takana izao hitanao zao. Ny toy ny fanentanana ary ny atefa indray tamin'ireo mpanao asa tanany eto an-tsiranana ny vokatry ny asan'izy ireo izay misy lanjany ara-barotra amin'ny ankapobeany samy mametraka ny marika sy ny modely indostrialy avany amin'ny hafa nefa tsy afa-miala amin'ny tontolon'ny fifaninanana. Nampafantarina arak'izany fa mananjoa hiaro ny entana vokarin'ny mpanao asa tanana amin'ny alalan'ny fangatahana ilay antsoina hoe certificat d'enregistrement. Ny fananana an'izay no hahafahany mitory raha sanatria mitranga ny fatiantoka ateraky ny firoborobon'ireo mpakatahaka. Manodidina ny efajato eo ireo mpanao asa tanana mivondrona amin'ny chambre des métiers eto an-tsiranana voalohany anisan'izany ireo mpanefy vatosoa atao firavaka. Io zay matetiky na boîte de bain ny ataonay izy na morimorsoany palissandre na morsoany boîte de rose de créena bijoux ohatra hoe baky na vangovango apartirany miezaka mivalorise le zany madinidiniky misy amintsika eto zany exploitegny azo atao hoe hiavahany amin'lele namana sasany efa elaela avako le tsirikevitra no ny ainga avy tatỳ aminay de rehefa hoe misy raha ataonao de inona zany tokony hiarovanao mba tsy hikopien'le olona olan'le mpanao asa tanany madinika matetika ny zavatra vita ny foroniny androany tonga de alefany any an-tsena de lay manana moyen na manakatao zany afaka mi-exploite iny le œuvre iny de lasa le olona manao kopia indray no mahazo ntogno ka zava-dehibe ho anay no antom-pisia ny omapi zay tonga nidina taty fotiny ary mandeha maiota anao
after Tia Diego, Nanovna, Noa do Coco, Nanovna, Soutien Gorge, Anovna Saka Sankaraz, Tia Diego Tito, Nanos Bonadun, Tiani, Nanoma de Mayotte Jo, Mahita Lera, Tise Ratine, Protégé, Posi, Tiakatan, Desavati Len Rangfahel. Ici, ni protection ni artisan, amené à sa tonne, c'est un mot des atones. Faisio Zentung, Arisi Tanskatio, Arrivo directeur de Petkaït, Omneït, Zeni, ni formulaire à Diab. Mon prisque ni panoa satana na mukata pizak, am kalto tsara kuku, ni fiarouva na ni fukatu anati en la lan. Ary tsy ampiemitr'azireo manoloana ny fifaninanana. Mbola nisan'ny asa tanana manavanana ny mponina eto antsiranana ihany koa ny fanaovana ny petakofehy sy ny fanodinana ny sakafo. Nandraisan'izy ireo toro lalana maro ny fampiofanana nomen'ny omapihy. Mikasiky ny ara kilinera zany ny asa. Mamokatra transformation de fruits, conservateur de légumes. Isan-karazany mety koa ara-kilinera. Maro be zany zavatra tsy fantatra ny. Fa zahay zao ty zegny mahafantatra zavatra maro mikasika ny omapi mba hiarovanay ny sanganasa zay vitan'ny tagnanay. Dia zay zany nanisan'ny nazavaina tamin'zareo fa tsy voatery miakatra ny tananareo amin'izao fotoana izao a zay vavaka mametraka fangatana fiarovana fa azo atao avety amin'ny toerana ihany zany izy ary ny fiarovana zany amin'ny ankapobeny a dia manome fahana kokoa la olona manana fiarovana manarak'izay ianao a mampitombo ny atsarany la vokatra ao tsy maintsy mitandrina zany ianao satria fantatr' olona la vokatra ao amin'ny alalan'la marika anao na la modelinao dia voatery ianao mampiroborobo foana zay atsarany la vokatra ao izay atsy nandalo fotsiny teto amin'ny distrika nambanja ny teknisianina omapi no toizana teto ny fanentanana tamin'ny alalan'ny atrikasa fampiofanana namoriana ireo mpanao asa tanana teo ihany koa ireo mpandraharamisehatra amin'ny fampikaran'ireo volo fanondrana izay mampalaza ny madagasikara toy ny kakao ny poivre ny lavanila ary ny fiompiana tantely notsindrina manokana fa manana ny lanjany amin'ny toekarem-pirenena ny fanondranan'ireo vokatra kakao avy eto ambanja ka tokony hatsaratra ny kalitao ary apetraka mazava ny fiarovana ny marika tena mampiavaka azy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena de 100% fa izany a hafa amin'ny kakao ndraka fikana satria ny tsirony zany ny fofony le manaovana chocolat mihitsy raha ohatra ka ny akabiazany ro mpanao chocolat malaza any eropa ohatra de kakao nambanja zany izy io zany efa miangana amin'ny tantsaha mihitsy nefa misy an'izay testa de kokosy midika ato amin'ny teknisianna de zay vao validy avy any izy vao mandeha ato dia mbola verifeniny ato indray koa ilay izy io zao fitaovana fanandramana lego zany hoe fanamborana mahakasika ny certificat d'enregistrement ho an'ny fanamariana manokana sy ny modely industrial kosa dia efa mahatratratra amin'ny efatra alina isany nahazo izany sady nanao modely zahay a no nanao marika satria ny marika zany a afantarana la produit anay le modela io le modela le produit zany ohatrany le produit anay ny marika de isaky ny folo taona avaozana de ny modela isaky ny dimy taona de manavaofana zay tsy azo mizamiza ampiasaina ntsony zany a le marika na le modela efa apetraka ihany ametraka ny maizy azy ireo mpikaroka sy mpanao asa tanana ary indostria malagasy no tanjona hotratrary ny ofisy pirenena momba ny fizaka manana ra indostria tsy mifanalavitra amin'ny politika amin'ny ministera miay azy ireo dia ny ministera ny indostria sy ny varotra ary ny asa tanana mifameno amin'ny fidinana ifotony sy ny fanentanana fanao isan-taona ny fomba fiasa vaovao napetraka dia ny fiantsoana taribi ireo olona na orinasa efa nametraka fiarovana ka tokony anavaona ndo tataratasy la vavasaha célèbre zay le marika taty dia efa fantatry madama ave hoe misy an'le certificat d'enregistrement azo après an'le dépôt manjato sérive eo zany no tanjona matsona amizany zany hoe manodidina aroapolo amizato isan'andro eo manomboka tamin'ny ti herinandro ity zany izy dia maharitra ho folo andro eo
efatra nainy ny lalana mifeny fizakamanana ra indostria eto Madagasikara efa niatra nanomboka tamin'ny taona efatra amin'ny 1977 ka anatin'ny fanavaozana azy amin'izao fotoana izao. Anisan'ireo firenenanjato ny mpikambana feno ao amin'ny OMPI Madagasikara na ny fikambanana maneran-tany momba ny fizakamanana ra indostria. Maro ny ezaka efa vita, antony nahazontsika ny sertifika ISO 9001 tamin'ny taona 1978. Izay ny fanadihadiana momba ny fizakamanana ara-indostria ny rahantsika tamin'ny vola rafarasofa izao indray sika dia ho an'ny Morondava any amin'ny faritra Menabe. Any Morondava any amin'ny faritra Menabe toy ny toerana maro eto Madagasikara dia misimisy ihany ny dorotanety sy ny tevy miazimba ny tontolo iainana ary eo koa ny fanamboarana charbon izay amboarina amin'ny fomba tsy voahevitra fa dia izay fomba nahazatra hatramin'izay vokatra izany dia miaripaka ny tontolo iainana ka amin'izao fotoana izao dia misy fikambanana maromaro any amin'ny faritra Menabe izay miezaka miaro ny tontolo iainana ary eo amin'ny resaka fambolena kosa dia miezaka mampiasa ny ady gasy amin'ny fomba ataontsika hoe fitsaboana ny volona fiarovana azy amin'ny bibikely fa tsy dia mampiasa intsony ny akora simika. Izany rehetra izany no mitambatra ao anatin'ilay intsoina hoe asa sy ezaka fanadihadiana iarahantsika amin'ny televiziona malagasy any Menabe. Aloha zahay nanapaky hazo nanao charbon. Ny fomba nanaovana an'izay moa ny hazo maniry ro tapahy vonoy de regny ro ratsagna tetehy de avory alahatsy de totana tany sisy totana fokany eo ambony ary totana tany koa avy eo izy dia asiala foro tovana motro. Zay zany ny fomba nanaovana ny charbon taloha. Izany no zavatra nisy ny ainany tantsaha eny ambanivohitra ao anatin'ny kommuny be manonga distrikan'ny Morondava. Isan'ny tetikasa iray ny forona ao amin'n'ity kommuna ity ny Tsinjoaina izay ivondrona ny fikambanany tantsaha miisa 25 ao anatin'ny tambazotra 8 izay ao amin'ny fokontany 5 dia be manonga Marovoay, Tandrokosy, Troboambola ary Tanambao Marofototra. Miezaka nitady mpiara-miombonantoka ny tetikasa Tsinjoaina mba hampivoarana ny velomamponiponina miompana amin'ny fanatsarana ny tontolo iainana ka nahatonga azy ireo nahazo vovo. Volana desambra zany dia efa nanomboka zany ny fanatanterahana an'ilay tetikasa. Dia ny zavatra natao tamin'izay zany dia ny famorenany fikambanana izay hahazo tombontsoa. Dia ny fanarahana zany dia hoe hahazo vovo ireo fa tsy mahazo isaky ny fikambanana fa isaky ny tambazotra. Dia ireo tambazotra 8 ireo zany mahazo vovo anankiroa isaky ny tambazotra. Na firy zany ny fikambanana amin'ny eo fa nisy niavaka moa zany ny be manonga nahazo 3 dia satria misy fikambanana 3 de croisement belo zany nahazo anankitelo, anankiray eo Tanambamarofototra, anankiroa any Nosimbary. Ny fanaiky zany tamin'ny fivoriana voalohany tamin'ny 14 desambra nisy ny fivoriana ny arahan'ny ireo mpikambanareo ny solotena roaroa avy niaraka amin'ny manam-pahefana solotenan'ny kommuna ny ao amin'ny fokontany fa vonona hanome tany ireo solotenan'ny fikambanana ary tany ara-dalàna tsy adiana fa tsy hoe tany tsy manatompo fa tany misy tompony dia tena atolotra dia hanaovana an'ilay vovo satria io vovo io dia haharitra ho ampiasan'ny fikambanana olovan'ny tarana. Hitantaratra ao anatin'ireo fikambanana tsirairay ny miralenta mba hatratrarana ny tanjona. Samy manana ny anaran'ny fikambanany aby izany ireo manatanteraka ny tetikasa. Dia ny azy eto zao misy fikambanana 3 dia mitambatra ao anatin'ny tambazotra anankiray dia tafita ny anaran'ny tambazotran'ireo. Dia ao misy fikambanana tsikivy, fikambanana mahavonjy, fikambanana fitavebe, fikambanany vehivavy tantsaha be manonga. Dia
Io zany mafitavy be azay tena vehivavy ny maronisa. Lehilahy telo avao ngambany izay. Fa amin'ny mahavonjy zany tena vehivavy aby koa. Dia voatafara koa vao nisy tanora lehilahy miditsy koa. Dia amintsikivy tena fianakaviana io zany dia sady misy lehilahy no misy tanora no misy vehivavy. Dia tena zavatra hoe tena tanjona anay ato zany atao anatin'ny ilay fikambanana mba hanao modely amin'ny tanàna eto satria tanànany be manonga ty bevata fa zay zao no atao hoe tena manao tsinjoaina. Dia mba hiezaka zany hoe amin'ity tena atao zany zay mba hampiroborobo anazy hoe fa ela ny nambolenany le traka fa niampy an'ity vovo ny azo nay tamin'ny ambassade de France ity zany dia mety hitombo ny vokatra sady hanao fambolena manara-penitra ara-teknika zahay tsy mampiasa zezika raha simika mihitsy fa efa mampiasa efa manao composta efa manao adgasy amin'ny efa mamboly sakay be dia be mihitsy zay satria sakay anisan'ny ampiasana amin'ny adgasy dia nimo papay zany anay mamboly papay satria papay io zany raviny ampiasana amin'ny adgasy koa dia fitsabonany biby amin'ny solony le produit chimique ampiasana zany satria misy ny sasany manao desisy dia io desisy io zany efa misy mpiara-miombonantoka miasa aminay miaraka miasa aminay avy any velany tena efa manambara hoe misy vokadratsiny io misy effet secondaire mamparatratra dia mampangovotra dia mahajamba dia tena mahazo an'izay zay efa manomboka zany anay zao efa manomboka hoe efa mahafe tsara n'la fambolena tsy mampiasa vokatra simika zahay efa mampiasa composta tsy mandoro afako mihitsy ny zahay fa ny fako rehetrarehetra dia atao composta daholo lasa hitanareo ireny fa marobe ny akata maro mipetrapetraky maina dia ireny anaovanay composta nahita vokatra ireo mpikambana eo amin'izany ezaka izany ary afapo fa tsy misy asasaro tsy tiana ataonay ity fa raha hiteony sady mamono ny tontolo iaigna no mbo asa herintsandy koa raha atao fa amin'izao fotoana zao tsotra satria nahazo fiofagna zahay foka maiky roa vory naharo amin'ny fotaka ohatranyregny aboaly regny potepoteh de le poti tsarbo de tainomble regny zany ro asiana rano robohina afangaro ao de atao bokoboko e de regny ro atapy amin'ny taninandro de fa igny zany ro lasa hoe boly de sarbo fa igny zao ro solony sarbo ampiasainy amin'ny ananiky zao ka tombontsoa hoanay sady tsy simba gn'ala no zahay koa tsy mokotsy amin'ny asa atao fa lagny fahitanaigny tombontsoandraha ty aloha dia hitanay amin'ny marina amin'izao fotoaka ananiky zao ay zao ne olo agnaty ala naboakinareo mazava rahay tena mahafaligny fonay fipetraky ny zao fikambagna hananiky zao satria hitanay aby reto ratsy ny hitanay reto manakory moa rahay eo avy ny valosoany hananiky zao reto fatapera mitsitsy reto ôhô tsy vietany fambolia hohaninay koa moa raha reo eo ndray ataonay io azonay aby ny vovo misotro rano madio soa rahay fa nietsaka finoman rano maloto rehefa nanao zarday anao dia vitako avy nikolazy nyanako afaka nanao vakansy tany an-taninarivo aza zahay amin'ny volany fambolentraka avao zay zany maresy lahatsy ay fambolentraka sakafo tegna moa alaalanao avao miovaova entsaka nyregny anao dia afaka mividy fiana mividy hena koa inona izao ny zavatra tsapany reto mpikambana ireto manoloana ny fampivoarana izay naraina fanabeazana ny arahana tamin'ny tsinjoaina dia ny mahazo tombontsoa zany amin'izao a itsika zao efa tonga ty amin'ny efa famaraparanana ny tetikasa dia nasa dimy amby telopolo ny fikambanana ny tombo nefa ny voaray zany mahazo an'le vovo mampiasan'io vovo io raha fa sivy amby roapolo ihany no mahazo an'le laforo solaire zany fa ny mahazo ny fatana zany dia isaky ny fikambanana zay namboly zanakazo anakiroa fa ho an'izay monina ao anatin'ny tokantrano anankiray dia fatana ray ihany na roa zany ireo tokantrano
mpanambolo hazo efatra ray ihany vatana hazo fa isatokantrano zany no nikotina azy ny farana ny tetika azy ahoana no tofana ramasony de fikambanana rehefa avy eo ny tetika azy ny farana fa ny fiaraha-miasa mitovy ihany miaraka mitsinjoaina de ny tena famaranana hoe ty tetika asa ty zany mifarana any amin'ny volana febroir any de mandritra an'izay de mitohy ny fanaraha-maso ny fampiasana ny fatana ny fitsirihan'ny hazo fa indrindra ny fampiasandreo mitahirombonana zay ananan'ireo satria ny tanjona amin'ity zany de ny hampitombo mitahiry ny fikambanana tsirairay mba hahafahandreo mifamonjy amin'ny fotoana mahasahirana mba hialandreo amin'ny fitrosana mba mitombo zany ny vola ampiasandreo de mitombo koa ny indrana ataony tsirairay ao anatin'ny fikambanana araka ny fantatra dia nitetika sascak izay vatsiany ambasady frantsay vola iarana amin'ny ades no nahafahany tetika sa tsinjoaina nanao izao asa fampivoarana izao de ny ads moa zany hoe fanaparitahana ny fatana mitsitsy ny tena ataona amin'ireo fiarovana ny tontolo iainana de manaparitaka ny fatana mitsitsy izy de tsy afaka hoe ads rery ny anao anazy satria raha fatana mitsitsy rery ny azony tatsaha kelybe ny tombontsy ho azo de farany zany hoe iaraiasa amin'ny tsinjoaina i ads de amin'izay bebe kokoa ny tombontsy ho azony tatsaha mba tsy fatapera mitsitsy ihany de ny tao anatin'la projet zany a manao vovo ho an'ny tatsaha satria zareo zay ny fivelomana mamboly izy a mamboly legioma manao culture maraîchère entre parenthèse de iny no iveloman zareo a sady anapiny ny volan'ny fikambanana satria ny tsinjoaina marina fa manamisy groupement de départna maromaro fa ny tena iarahnay miasa aloha ny de nety be manonga ihany zany amin'ny commune amin'ny be manonga zay no nataonay tamin'ity taona ty fa manantena manaraka hoe mbola hitombo le izy tsy hijanona atreo anefa ny ads tsy maintsy haranay maso akaiky zany regny amin'iregny fanerian'ny zanakazo regny zay zany tandrona ds hoe haniry la zanakazo de manentana avao koa ohatran'izao fiaraha-miasa mitsinjoaina zao mamboly zanakazo no ny fokon'olo de afaka manome fatana ray koa isan'ny nanampy nahatratrarana izao tanjona izao ihany koa ireo teknisianna avy amin'ny episka sy ny tsinjoaina ny volana novambra taona 2023 zao no ifarana ny tetika asa fa ny tsinjoaina kosa dia mbola manantena ny sehan'ny fiaraha-miasa ho an'ny fanohizana ny fanatsarana ny sehatry ny tontolo iaina izay ny fanadidiana mikasika ny tsinjoaina ary ny asa sy ezaka tany morodava fa mbola iresaka tontolo iainana ihany sika ka iresaka momba ny haintany na ny sécheresse taroantsika tamin'ny 5 desambra teo izay andro erantany ho anytanina journée mondiale des sols dia nisy fandarana manokana momba ny tany zay nalefantsika teto amin'ny televiziona malagasy ary tamin'izany ny anankiray tamin'ireo mpikaroka izay vahiny ny fandarana dia nanambara fa amin'ny taona 5 sy 5 dia misy faritra eo amin'ny 10 eto madagasikara ho lasa tany hay na ho lasa desert raha tsy mitandrina isika izany hoe tsy ny any amin'ny tapany atsimonosy intsony no ho maina fa isy faritra 10 mety hanaraka izany raha tsy mitandrina isika eo amin'ny lafin'ny fitandroan'ny tontolo iainana sy ny hoe fomba fampiasantsika anio tany io satria sol no nyresahana tamin'izany fotoana izany
ary eto amin'ny izao tontolo izao araka ny fantatra dia firenena maromaro no mety ho lasa tany haina ho lasa desert any amin'ny afaka ataontsika hoe afaka folo na roapolo taona na dimampolo taona no hoany ary nisy aza tamin'ny taona valo ambin'ny folo sy arivo nisy an'ilay fivoriana tany ordo any sina mikasika ny hoe ady amin'ny tany haina lutte contre la désertification fa fivoriana tany sina izany ohatra ny vaovao rehetra amin'ny televiziona na any amin'ny internet na any amin'ny gazety mandalo mety tsy dia tsaroantsika na mety tsy dia sendra ny masontsika sy ny sofontsika fotsiny fa ny haintany anefa dia tena fa hiainantsika amin'izao fotoana izao satria tsika izao efaka krismasy mbola zara raha nisy orana teto Antananarivo sy taty amin'ny hoe faritra afovoan'ny Madagasikara ny any amin'ny faritra hafa any efa tsy resahantsika intsony fa izay ny zavatra misy ka efa hiainana izany amin'izao fotoana izao ary ny mpamboly miaraka amin'ireo taontsika hoe tetikasa izay mpanentana dia miezaka mampifandrindra ny fomba fambolena amin'izay hoe toetrandro miovaova ary ny rano amin'izao fotoana izao dia manahirana rehefa tsy misy izy a dia maina ny tany rehefa misy kosa izy dia mikorisa fotsiny mikaoka nofo tany satria sola ny tanety mangatiady mbola vitsy ny tantsaha no mahalala izany hoe fampiasana ny courbe de niveau na tsipimira abo ataontsika hoe hitazobana ny rano mba hitsika ary hamelona ny loharano nanao fanadidiana mikasika izany antsarakotomanana arahantsika avy hatrany aina ny rano satria ny rano no ahafahany zava-mananaina rehetra mivelona ny olombelona ny fambolena ny fiompiana ny jony sy ny sehampamokarana samihafa tahaka ny sehatra rehetra dia anisan'ireo mijaly noho tsy fahampindrano tanteraka amin'izao fotoana izao ny tontolo ambanivohitra amin'ny fambolena sy ny fiompiana de taneto zany a tsisy zavatra maniry ntsony a mba misakana an'la rano a hidina an'la rano manao loha rano rehefa tonga ny lohataona na ny ririnina zany de mivokany zany am'izay fotoana zay no mifampiteny io hitatsika amin'io zany de ritra foana ny loha rano zany teto zao ny loha ranonay taloha tena feno beatra ty ambony aty fa am'izao izy a tena zara raha tazana ry ambany ary sisy antony izay ny fiovan'ny toetrandro ateraky ny fahasimban'ny tontolo iainana ka mikorotana ny tsingerim-piainany rano anazavantsika zany ny faharetan'ny renirano mitarika sy fampindrano de ty ambonin'ny tany aloha no misy ny atao hoe ala sy ny renirano ary ny ony ireo ny tarafi ny masoandro a dia mandefa entony eny amin'ny habakabaka na ny atmosfera mitambatra ireny dia lasa orana ary milatsaka miverina ty ambonin'ny tany indray dia mamelona ny renirano ny ala ary ny ony dia rehefa misy ny fanombanany tontolo iainana naripaka ny ala na dia mitarika faharitan'ny renirano sy ny ony zany dia mihmiena ny entona miparitaka eny amin'ny habakabaka dia rehefa misy koa ny fanombanany tontolo iainana dia misy zany ny couche d'ozone zay simba zany hoe ny fandefasana entona ety ambonin'ny tany eny amin'ny habakabaka dia izay no manakana ny fiavian'ny orana dia tapaka hatreo zany mitsingeriny rano satria tsy milatsaka ny orana noho izany dia lasa mikorotana tanteraka ny tetiandro mpamokarana raha ny volana novambra isataona tokony efa voaketsa avokoa ny tanimbary rehetra raha tsy resaka fa tsy ny faritra analamanga fotsiny amin'izao fotoana izao anefa mbola vitsy ny mahavita izany noho ny tsy fahampiany ny rotsakorana efa lasa midina ambany be lay ony a izay miteraka antsika andrano ka ahafahanay manatanteraka n'izany fanetsana izany ary tamin'ny tony toerana itony tony tany tony tamin'izany no nanetsanay tsy maintsy nahidina nefa nylay izy noho ny tsy fisin'ny rano tsy fisin'ny orana ampy intsony a ka dia nanasorana briky izao toerana izao a izay vo afaka anaovana n'ilay varitsaika na lay semi directa eto ny kominina paitrosy distrika n'Antananarivo atsimondrano manokana tananam-pamatsy legioma n'Antananarivo hatramin'izay zara raha mahavokatra legioma sisa satria tsy ampy ny rano ka lasa tsy zarizary ny voly ny olona zao reny a tokony amboly daholo nefa dia maina tsisy rano fa miandry rano zany zay zao zay vao afaka manao mamboly zay tokony hovolena raha ny tena izy zany dia lakandrano ty toerana misy anay ty fa noho ny tsy fampin'la barazy ry ambony ary tsy mampidina rano satria mila fanamboarana dia voatery zay tsy maintsy mandavaka zao mahazo rano satria fijaliana be ohatra zao daholo ny tatatra midina any ambany iny fa tokony tsy olavana noho la tsy fisiny rano dia lasa mandavaka ohatra zao zay manahirana be ny manao anatony fambolena tony rehefa maina ohatra zao ny andro fa
voka daholo ny biby kely maro samihafa. Ao ny manimba ny raviny, ao ny manimba ny voaniny. Tena manahirana mihitsy efa fiainany. Fampiankina ny fambolena sy ny fiompiana. Nefany a ny olana eto aminay dia tsisy ny rano andrahana ny anana ka voatery vidy izay ka amin'ny tombony masikarena. Dia fanampin'izay ihany koa lavitra ny akana rano madio sotroy ny akoho. Mitombono izany ny fahasarana ny mponina satria tsy azo ianterany intsony ny fambolena ka voatery izy ireo mitady fidiram-bola hafa. Tsisy rano mihitsy ety aminay ety e, izay izao tsy afaka mamboly ary noho izany izay tsy maintsy manao fidiram-bola hafa mba hamelomana ny ankohonana dia aloanay manao briky. Misy fetrikainy goavana amin'ny fiariana manodidina sy ny famatsiana legioma an-tsena izay tsy fahampinin-drotsakoran'izay. Raha iresaka ny zava-misy eto Imeritsy Atosika faritra Itasy fotsiny isika. Ny olana eto amin'ny Imeritsy Atosika izao dia resaka rano satria amin'izao andro izao mainy ny andro a. Tena voatery manakarama ianao vao afaka manondraka mahafaka ohatra hoe mba mahafaka ny mampanara-po famolenao. Fanampin'izany ihany koa mainy ny andro manjaka ny bibikely nefa tena etreto fa miakatra ny masokarena ka mividim-bokatra nefa ny amin'izao tsy makaiza ka dia tena hita hoe fahatiantoka ny mahazo any mpamboly aty amin'ny faritra Imeritsy Atosika amin'izao. Ny andro ve rangaha maina be ny andro dia ilay fambolenanay lasa simba. Izao mivokatra amin'ilay mangazo madinika be. Nefa raha tsara ny orana ohatra izao ny avavetiny dia izay izany ny olana eto aminay ilay nainandro dia ratsy ny fambolenanay e. Tsy ny faritra Analamanga sy Itasy ihany fa miaina olana amin'ny tsy fahampindrany tahaka izao avokoa ny faritra manerana ny nosy saingy samy manana ny fisehoany fotsiny amin'izay seham-pamokaran'izay. Ny famizara izany teto andrenivohitra ny solotenan'ireo vondrona tantsavy amin'ny faritra raiky ambin'ny folo mpikambanao amin'ny fifata fikambanana fampivoarana ny tantsaha miaraka amin'ireo manam-pahaizana ara-tontolo iainana. Matetika voizina foana ny olana rano fisotro fa isany tena hoe miteraka olana ihany koa izany dia resaka rano ho amin'ny famokarana satria raha tsika malala fa ny mpamokatra no anisan'ny mpamatsy a ny akamaroan'ny tsena izany indrindra izao ny tsena lehibe eto Analamanga dia ireo mpamokatra manodidina eto Analamanga sy Itasy no mamatsy ny legioma dia nefa ireo mihitsy izany izao misedra olana amin'izao fotoana izao amin'ny resaka rano efa atenda mihitsy izany efa atenda izay resaka olana amin'ny tsy fampindrano izay. Tsy fampindrano tara dia tara izao ny fanetsahana volihavitra zara fanety teo a ary misy fiatraika amin'ny BDP izany manoloana an'izay zavatra izay atao hoe ilaina mpafantarina no zava-misy ary izany indrindra ny ato safidianana azy aty fotony mihitsy no anaovana ny atrikasa. Vaaolana ny famizarana teto ny fanamafisana ny fahaiza-mitantana ny rano ny fijerena sy fanaovana foto-drafitrasa mahakasika izany ny fahafahamanangana foto-drafitrasa vaovao ihany koa ny fampitomboana sy fanapariana fambolikazo na hazo fihinam-boa izay iaraha-miasa akaiky amin'ireo vondrony olona ifotony sy ireo vondrona tantsaha izay efa maro rahateo moa no matianina amin'izany. Izany rehetra izany dia ampifanarahana ihany koa amin'ny lalàna manan-kery sy indrindra an-daminy any ifotony ahafahana mampihatra ireo fitsipifehezana. Ny fanatanterahan'ireo rehetraireo anefa dia miankina betsaka amin'ny fiara-miasa akaiky amin'ny fanjakana. Efa nahavelom-bolon'ny tantsaha ny ezaky ny fanjakana nandatsaka orana artifisialy tamin'ny faritra sasany teto Madagasikara. Misy ihany koa nefa ireo efa nahazo rotsakorana ara-boajanahary. Fa etsy ankilan'izay dia efa misy ny ezaka ataon'ny fifata amin'ny alalan'ny tetika saprotanazy efa tsy ny AFD sy ny vondrona eropeanina vola amahana ny olan'ireo tantsaha. Hatramin'ny karakaranay an'ity dobo ity izany a tsisy fahasairanana intsony tena ampiny ny rano. Fofolo daholo ny taninay fa tsisy miatoato intsony. Dia rano atsaraina ilay izy tsy dia mahafaly satria tsinjato filana fa misy ny ampahany mba voavalina ihany satria mety horitra ihany izy iny rano atsaraina. Ity tany ity izany a dia kisilasila be arako izao fahitantsika azy izao ka noho izany a dia tsy afaka namboly teo izay fa noho ny fanaovanay ny teknika courbe de niveau dia lasa afaka mamokatra izay izy amin'izao fotoana. Eto ny titoerana fenampanky ity a nisy any loha ranonay dia nysafidiany titoerana ity a nampihinany reto akondro reto a hitehirizana an'ilay loha rano a amin'ilay vanimpotoana ny maitany a oktobra sy novambra iny fa nyvokatra azy amin'ny akondro ihany koa a dia sady aza anaovana zezika no aza atao sakafo.
tao arina nanavoazanay any ty dobo ty a dia afaka mamboly foana zay mandavataona ety aminay any tena maina ny tany dia nampiasainy tony rakitra tony a hitehirizana an'ilay amandona fa tena mety aloha ilay izy a fa taloha zay a intelo isan-kerinandro manondraka zao a lasa indra mandeha isan-kerinandro satria miena ny fidiram-bola mponina nontsy fahombiazan'ny volovary firy intsony dia ny mason'ny tetika saprotanany fampianarana ny tantsaha ampiasa teknika amin'ny fiompiana kogasy sy ny famokarana legioma ny tany ao anatin'ny faritra isana efa tery de tery e nefa koa mbola fody fo ny fotoana ampiasana azy noho ny ty fampindrano manoloana ireo any dia natsaraina rehefa pratika nataon'ny olona zany zany hoe fanatsarana sy fantarana ny lavadrano a ny fitehirizana ny rano a ary ny fampiakarana ny rano avy any amoron-drano satria ireo no fomba fahana mahazo n'izay rano zay dia nisy teknika tsy maintsy nampiasainay any keo rehefa amin'ny fotoana mahakelyn'ny rano a noho ilay teknika agroekôlôzika mampiasa ny fifandimbiasam-boly a dia amin'ny fotoana mahavitsin-drano zany dia mba fambolena tsy dia mila rano be loatra ny atao mila manao an'ilay composta ihany keo mba hitazomana an'izay ilay hoe tsirony tany zay a satria izay ny fomba hita hoe tsotra nefa manampy ny olona mba hahafahana mampitombo vola miditra eo aminy satria ireo famokaratany mpianakaviana daholo dia mila an'izay hoe mba mila vola mitoy a miditra ao tokantrano nefa tapaka izay rehefa tsy misy ny rano ka dia izay ny fampiresahana hoe ahoana ny hafahantsika manitatra an'izay azay a sy mampitombo ihany keo ny olona misitraky ny tetikasa toy itony na eo azy izany rehetra izany dia misy ny vahaolana azo roso amin'ny fitantanana an-drano sy ny fahaiza mampiasa ny fototrafitra asa misy raha ny nambarany teknisianny fambolena ilaina dia ilaina ny fametrahana fototrafitra asa eny anivon'ny lemaka mba hahafana mitarika rano andrahana fambolena eo ihany koa raha toerana efa manana fototrafitra asa dia ilaina ny mikojakoja azy ireny a sy ny mikarakara azy ireny mba hampaharitra azy sy mba hahafahan'ny mpampiasa rano rehetra misitraka azy amin'ny fambolena sy amin'ny fampiasana rano rehetra ao amin'izay fikojakojana izay a ilaina ny fametrahana rafitra sy lamina mba hifampifehezan'ny mpampiasa rano rehetra eny toerana eo ihany koa ny tokony hitandrovantsika ny sahandriaka satria izy ireny miantoka ny loharano maharitra entina ampiasaina amin'ny fandrahana fambolena ohatra na fiainana andavanandro mihitsiny ka anisan'izany ohatra dia tokony amboly azo tsika ho fiarovana azy ireny a eo ihany koa ny ady amin'ny doro tanety a eo ihany koa ny ady amin'ny fitrandrahana sahandriaka amin'ny tsiaradrarana vahaolana fo ezaka izay fa misy koa ny vahaolana lavitra ezaka tokony andraisany isam-batan'olona anjara fa raha dia n'izao sika no miezaka hamboly azo a sy mampiaina ny doro tanety ary mikajy ny tontolon'ny rano izany hoe mametraka lamina mba handrindrana ny fampiasana an'izany dia mba tsy horitra aingana izany a ny loha rano na dia misy aza ny atao hoe fiakaran'ny hafanan'ny tany atahorana iamafy an-trano manko ny fiatraikan'ny fiovan'ny toetrandro ateraky ny fahasimban'ny tontolo iainana raha tsy manova fihetsika sy fomba fiaina mihitsy ny tsirairay manoloana ny tontolo iainana hoy ny ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana ny vainjafy izay atao ministeran'ny tontolo iainana dia nanapa-kevitra fa ho ampiakarinay a ny fambolekazo amin'ny taona raiky amin'ny roapolo sy roa arivo itya miakatra ho 5.7 hectares mitanjotsika ary izy io a dia ho tratratsika satria efa tsapanay fa tena marobe izany a ny olom-pirenena sy ny sehatra tsy miankina vonina hanampin'ny ministeran'ny tontolo iainana iny fanadidiny antsa rakotomanana mikasika ny haintany iny no mamarana nisy magazina izao takariva zao dia misaotra antsika nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany ary ny fandarana isy magazina dia mirary krismasy sambatra ho antsika rehetra ary mirany antsika koa azo fahafinaretana miaraka amin'ny fandarantsika ato amin'ny televiziona malagasy mankasitraka tompoko